dia mahatoky anao tompo zay fa mila ho lalana anao amin'ny zavatra rehetra ary mahatoky io zay fa mihoatra anao ny lasa nanehonao ny famindraponao sy ny fitiavanao amin'ny vahoaka malagasy ary izay manokana efa Antananarivo dia miriny indrindra mba eo am-pelatananao isa-maraina tontolon'andronay ary ny ariva ihany koa izany hoe ny andro sisy ainanay rehetra kosa dia mba hanana vahoaka mitotika aminao Andriamanitra fa rehefa ianao no miasa ianao no mitoetra ty anatinay dia tsy zava-makaka zay tsy hainao dia ampitombony mandrakariva ny filoanay tompo azahoanay manateraka ny sitraponao rery any dia tofeno fanantenana koa izahay tsiraray avy misy matoky fa ny fitiavanao dia mihoatra noho ny lasa ny anomonao azy ny anjaranay kosa dia manavao ny fanolorantena ary maneho fitiavana maneho fanetritena koa eo ambany fitarianao Andriamanitra dia mamindrafo mamela hitoka koa amin'n tsy famendrena rehetra satria olombelona izahay dia mihoatra ny lasa rehetra tompo sofrany koa zay mba fiadanana amin'izay no amin'nyity firenanay ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy sotra tompo amen.